Alléluia. De amin'ny fifanina lehibe indray raha lasa ny babalala no ianao antsika amin'izao fotoana izao a. De faly indray ny tenako a miaraka aminao eto androany a. De miaraka aminao anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana zay rahanao amin'ny fandarana zamoka izao a. De ny Aki radio a, de ny Aki média, de ny mpikambana tanaty vavaka fiambenana ary a ny groupe a zay maharesy a. De faly mahita anareo rehetrarehetra de ho tahin'Andriamanitra ny a isika tsirairay avy. De maharita ihany koa hatramin'ny farany fa raha androany no vao tonga eto a de za resy lahatra fa tsika sendrasendra no atongavanao eto fa misy raha tena ilan'ny tompo anao a koa de maharita hatramin'ny farany a. Raha androany no vao tonga eto de teteny aminao koa hoe tsika sendrasendra no atongavanao teto fa efa voalahatra izany rehetrarehetra zany koa de tahiny tompo tsika rehetrarehetra faly be mahita anareo ary ny rarina de mba niaritatsika menakavy a hatramin'ny farany a amin'izao fandarana zay ataotsika izao. De miarabanareo zay fampaketo ihany koa nitra voalohany androany a raha tsy diso ny fijeriko a de raha nabavitsika Lovely a Tina nitra voalohany teto androany tahiny tompo ianao a ianao tonga voalohany teto a tahiny tompo manokana raha nabavy a Lovely nabavy Aina Angela nabavy Lina Artizanay Marijo raha zanatsotonia de tahiny tompo ihany koa i Ando Andry sy Erika Raka sy Rodine Marie raha zanatsotonia Tojo Mikael Kadaka. Alléluia. Iadjatina Isabelle de Rodine efa narabeko teo a de ao ihany koa ry Angela io ry Tonia ry miary rasoany Irina tonga soa daholo a isika rehetra de Iadjatina Isabelle misy fita miary rasoany Irina Tsiry Amboaramiel Lantony Irina raha zana Monika Mampionina Anova Rosaine de Geneviève Randriamananjara de ao ihany koa Verselina izay anabaviny nivy Anova Rosaine misy fito zanaky firana Rakoto. Alléluia. Fetiny taranaka Koda Leonie Jonathan Felana Rakoto Fity zanakay Jahidy Pastelaine tahiny tompo daholo tsika rehetra ame manambotso Terira Albenja Kotre Kamaradiny Jesosy ao ihany koa Andolina Suzelle Elisabeth tahiny Jesosy Berta de tonga soa tsika rehetrarehetra de matoko sy mino fa salama tsara dolo tsika fary mahita anareo a tahiny tompo tsika rehetrarehetra de maharita hatramin'ny farany Olga Pulcherie de ho tahiny tompo a de adin'indray sasany rahantsika eno hira eno vavaka eno toriteny eno famelabelarana ny toriteny eno fanadiny firenena azo etsika mavaka androany tsy miala eto anao androany na tsy mahery matory tsara ianao androany a satria tena Andriamanitra ny enao milohan'ny nandehananao natory a ampahireziny ianao a de mahereza namintsy makrina tahiny tompo a de mahareta hatramin'ny farany. Eno androany a tena nabavitsika Lovely a no ivavaka fanomboana de ny itondra ten'Andriamanitra de raha nabavitsika zandrikelytsika Mami avy any Koweït ty Lovely ty navy eto Frantsa ary ny vavaka kosa ho an'ny firenena de raha nabavitsika Rolia avy any Allemagne de tahiny tompo ary tsika rehetrarehetra de iontsika avy eo a de apetraksika ampiretan'Andriamanitra ny fotoana tahiny tompo a raha nabavy a Lovely a anao a ny fitenenana mahereza. Tahiny tompo pasteur de manona fiadanany tompo ihany koa amintsika mpiaino tsirairay avy iaray vavaka sika misotro anao indray zay ry rainay be fitiavana sady masina indrindra zay ny an-danitra eo fampiranomenao an'izao fotoana mamaim-poana zao indray zay tsirairay avy a ahafanay mibery ahafanay mahery ahafanay ihany koa Jesosy malala mijoro hatrany miaraka aminao eto de makasitraka tompo malala satria zao fotoana zao a de efa nomaninao anay Jesosy a de
tonga eto izay Jesosy hanokatra ny fonay, hanokatra ny sainay indray Jesosy handray ny teny mamy izay hotolonanay ianao eto. Dia mankasitraka Tompo, mankasitraka ny amin'ny nombanao anay tsirairay avy, mankasitraka ny amin'ny famindraponao sy ny fahasoavanao Jesosy dia tsy hainay tsy hidera ny anaranao eto, hanome ny voninahitra indray ny anaranao eto Jesosy. Dia araraotinay indrindra Jesosy malala izao fotoana totraonay izao mba hahafahanay indrindrandrindra manambara ny fahatsaranao, satria dia Andriamanitra tsara ianao, mpanao tsara ianao sady ianao ilay Andriamanitra mpamindra fo sy mpihindra fo aminay tsirairay avy. Koa dia tsy hainay Jesosy ny tsy hitory an'izany fahalehibiazanao izany, dia mamindra fo aminay tsirairay avy ianao Tompo, mamelany helokay Jesosy fa te hahita ny voninahitra ao an-trano izay tsirairay avy reto. Dia ankehitriny Tompo malala dia manatrianao feno an'izao fotoana anay eto izao, mamanginy isam-batan'olona tsirairay avy Jesosy ary rakofy amin'ny ranao masina ity fandaharana ity, rakofy amin'ny ranao masina fitaovana rehetra izay hoe ampiasanay eto Jesosy malalo, indrindrandrindra ny vavaka izay tanisaranay eto, ny toriteny izay hoe entin'ny mpanomponao eto Jesosy malalo, dia ianao neny ametraka an'izany teny izany eo am-bavany Tompo malalo. Dia hiasa ao am-ponay tsirairay avy indray ianao Jesosy mba hanjakany izany teninao izany ao anatinay tsirairay avy, indrindrandrindra eo amin'ny fiainanay. Koa dia tefeo mandrakariva Jesosy amin'ny fonay izany ity ianao an-trano Jesosy, akatoanao an-trano Jesosy mba handehananay amin'ny lalana izay efa soritanao anay, izay efa tianao izoranay. Koa dia matoky Jesosy fa efa eto ianao manatrika anay tsirairay avy reto dia voninahitra ny ho anao rery ihany Tompo malalo, dera laza ho anao rery ihany. Dia mankasitraka Tompo malalo. Aleloia, amen. Aleloia, soratsika an'Andriamanitra. Mankasitraka ranabavy Lovely tao anatin'izay vavaka izay nataonao izay. Clara Lova Voanson Yama iangininandrena solo fa ray ritovy ireo mbola tsy tanapaky teo dia tonga soa ianareo menadahavy. Eny ary andoharitsika enoira aloha tsika dia ao anatin'ny tirity ianao makaterana tsara, io koa anambavy verina soa efa tafiditra, makaterana tsara ianao dia maka baiboly ihany koa fa satria entsika toriteny izay hoentiny anambavitsika mamia ao aorianan'ity hira izay ataontsika ity. Dia za teteny aminao ity ampanomboana manao hoe tsarovy azadinonao tsarovy fa tsarovy izay teny izay hoe mahagaga Jehovah, tsarovy fa manao zavatra lehibe amin'ny fiainanao izy ary tsarovy fa tena mahagaga Andriamanitra. Dia ataontsika izany izy izany ho voninahitra anao dia aorian'izay hitravatra any amin'ny tenin'Andriamanitra isika rehetrarehetra tahiny Tompo meno voninahitra daholo. Izay mamelona ny tolamay, misy mazava dia
Alléluia. Tsarovy a dia aza dino zany a fa Andriamanitra mahagaga ary tsy hanaranao izy na roviana na roviana. Eny ary hiditra amin'ny ten'Andriamanitra tsika amin'izao fotoana izao a dia andao ho ampandrosotsika ny anabavitsika mami izay hitondrantsika ny ten'Andriamanitra amin'ny ity androany ity dia matoky aho fa ampaheranao indray ny teny a izay hoentiny amin'ity androany ity koa dia mino finaritra ary a isika drehetra miverina eto rehefa mamelabelatra ny ten'Andriamanitra tahaka ny mahazatra ihany a dia izy kosa toa dia mampandrosotsika amin'izao fotoana izao a raha nabavitsika mami a tany tompary a raha nabavy mami a anao a ny fitenenana. Alléluia. Amen. Tompo pastera dia tany tompo antsika rehetrarehetra izay tsy mitsahatra ny mpanaraka ny vafoka fiambena. Resaka fahasoavana ho any zara tenin'Andriamanitra, ny tenin'Andriamanitra izay jerentsika dia hitantsika ao amin'ny salamo. Salamo toko fahiny ambin'ny folo andininy voalohany ka hatrany amin'ny andininy faha 11. Raha mahita dia hivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Nikety manatony Davida. Arovy aho Andriamanitra ho fa mialako aminao aho. Hoy izao amin'ny Jehova. Tompoky ianao tsy misy hoa ananako azo oharina aminao. Ary ny amin'ny olona masina ambonin'ny tany, ireny olona tsara laza izay sitrako indrindra. Ho be ny fahoriana izay manova ny Andriamanitra hatakalo ny hafa. Tsy mba hanatitra ny fanahidina aho, ary tsy mba ho tontono ny molotry ny anarany. Jehova nanjara lovako sokapokako, ianao no mampaharitra ny anjarako. Ny voarafitra ho anjarako dia eo amin'ny tany mahafinaritra, eny manadova tsara aho. Misaotra ny Jehova izay manome saina ahy aho. Ary na amin'ny alina aza dia manana trano foko. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehova, fa eo ankavanako izy ka dia tsy hamozozo aho. Izany ny faliny foko sy ravoravo ny fanahiko, eny ny nofiko aza hitoetra tsy mamiahiahy. Fa tsy ho fohina ho any amin'ny fiainana tsy hita, ny haiko tsy hamela ny ray masina ho latsaka ao amin'ny lavaka ianao. Ampahafantatra ahy ny lalany hainao ianao,
fa afaka isan'ny fifaninana eo anatrehanao ary fahafinaretana eo an-tananao ankavananao mandrakariva. Halleluia. Mahafinaritra ry havana ty tenin'Andriamanitra ty. Ny solamandry moa ny fahatokiana an'Andriamanitra izay fototry ny soa na dia tonga aza ny faharoana sy ny fahafatisana. Voalohany indrindra ry havana, ny zava-dehibe eo amin'ny fiainantsika indrindra antsika kristianina, mila matoky an'Andriamanitra, mila matoky izany antsika amin'ny zavatra rehetra. Na inona zavatra iseho amin'ny fiainana, na ino, na mandalo olana, na mandalo tsifisia, na mandalo aretina, tokony hatoky an'Andriamanitra. Raha tsy matoky an'Andriamanitra antsika dia tsy afaka na ninona ry havana, tsisy varana antsika mivavaka. Tsisy varana antsika mivavaka raha tsy manana fahatokiana. Teto moa Davida nagnambara hoe fa tena nambara an'Andriamanitra naboakany tao am-ponazy nambarany tsara hoe fa matoky an'Andriamanitra izy. Arovy aho Andriamanitra fikizy fa mialoko aminao aho. Hoy izaho amin'ny Jehovah tompoko, ianao tsy misy soa azoko hoarina aminao. Tena tsara ry havan'Andriamanitra, tsinitsinina antsika olombelona, tena tsinitsinina antsika, tsy misy zavatra hoarintsika ny amin'ny fahasoavan'Andriamanitra no fitahin'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika isanandro isanandro. Satria Andriamanitra tsy mitsahatra, tsy mitapaka magnano soa amintsika olombelona, ny zanak'olombelona, na ny manompo azy na tsy ny manompo azy, satria na dia rivotra iainantsika aza mbola fahasoavan'Andriamanitra ianao amin'izao fotoana ianao izay mbola velona, ny soa izay nataon'Andriamanitra ry havana. Aza misalasala ry havana anao hisaotra an'Andriamanitra. Manao fa tahaka ny Davida, ataovy Andriamanitra ny tomponao, ny arinao amin'ny fiainana rehetrarehetra, n'aiza ny toerana izay alehanao, ninona zavatra atanao ry havana, oka atanao amin'ny fahatokisan'Andriamanitra. Raha tsy matoky an'Andriamanitra ianao, raha tsy manana finoana dia tsy afaka, tsisy varana zegny mivavahana. Ny zavatra rehetra atao zegny mila amin'ny fahatokiana. Indrindra ny fanompoantsika an'Andriamanitra. Ohatra ianao mangataka vavaka, ianao hoe aloka nangataka vavaka mila matoky ianao fa Andriamanitra hamaly vavaka ianao. Mila matoky ianao fa Andriamanitra hanasitrana anao. Raha tsy matoky ianao, tsy manana finoana, dia tsy afaka hamaly vavaka anazy Andriamanitra, satria anazy tsy matoky dikan'izay anazy tsy mino. Ary ny amin'ny olona masina ambony tany izy, ireny no tsara laza izay sitraka indrindra. Ry Andriamanitra amin'ny olona ambony tany zegny, Andriamanitra no sitraka, satria izy tsy mba mandahy izy le tiatsika manisy soa atsika foana isanandro isanandro. Ary eo amin'ny andininy fahaefatra, ho be ny faharoana izay manova an'Andriamanitra hatakan'ny hafa. Tsy tokony hoanan'Andriamanikafa zany antsika ry havana, fa tena tokony hitiantsika io Andriamanitsika io. Tsy tokony sosoloantsika ny Andriamanikafa. Mety antsika mandeha amin'ny toerana hafa mahita marobaka moa Andriamanitra amin'izao tontolo izao, samby amin'ny Andriamaniny aby ny olona rehetra, fa ny Andriamanitsika Jehovah tompony maro, Jesosy Kristy no Andriamanitsika, Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra Isaka, Andriamanitra Jakoba. Tsy mba hanatitra ny fanatitra ahidina ao izy Davida, ary tsy mba ho tonton'olomolotro ny anarany. Tsy tokony tonton'olomolotrotsika zany reny Andriamanikafa, Andriamanitra ohatra reny. Maro antsika samy mahafantatra ny Andriamanitra, samy manana Andriamanitra aby tsika amin'izao tontolo izao. Maro ny karazan'Andriamanitra reny sofintsika. Tsy tokony tonton'olomolotrotsika
afa-tsy Jesosy Kristy irery ihany. Izy no Andriamanitrantsika, izy no manesoa antsika, izy mitahy antsika, izy manasitrana antsika, izy mamaly vavaka antsika amin'ny andro rehetra izay iainantsika. Fatandremo ry havana eto Davida manambara fa tena ho be ny fahoriana izay manaovany andriamanikafa, izay manaovany Andriamanitra takalo ny hafa, fa arovy ny molotra ao ry havana mba tsy hiteniteny foana amin'ny zavatra eto amin'izao tontolo izao. Mangataha ery amin'Andriamanitra, manana fahatokiana amin'Andriamanitra, mivavaha amponao, aza misalasala fa tianao Andriamanitra, matokia an'Andriamanitra. Jehovah ny anjaralovako sy kapokako, fe ianao no mampaharitra ny anjarako. Ny voarafitra ho anjarako dia eo amin'ny tany mahafinaritra, eny manandova tsara. Atsika ry havana manandova tsara ianao amin'ny situation izay misy ianao amin'izao fotoana. Tsara ry havana io toerana izay misy anay, satria amin'ny toerana izay misy anay io mitondra an'Andriamanitra anao. Tsy fantatro aiza anao amin'izao fotoana, fa isaoran'Andriamanitra, itokio Andriamanitra ny inona zavatra tanao amin'ny plasy ny toerana izay misy anay, fa sitrak'Andriamanitra ry havana natondra anao amin'ny plasy izay misy anay. Matokia azy foana, apetrao amin'ny foana ny fiainanao sy ny mombana rehetrarehetra, fa tsy amelanao irery izy nahafoy ianao izy voalazany tenin'Andriamanitra. Ary ny teny koa izy, ataoko eo anatrehana mandrakariva Jehovah kavanana dia tsy angozohozo aho. Ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah fa eo ankavanako izy ka dia tsy angozohozo aho. Tokony atoky Andriamanitra foana antsika, apetraka anao droite, matetika baka raha magnavanana izay tsy haiko ino raha magnavanana anao, tokony atana tahaka iny zegny ny Andriamanitra, tokony azoty iresaka amin'ny Andriamanitra foana ianao na ninona zavatra ataonao, tokony ho tsaroana foana zegny Andriamanitra, ho resahana foana azoty iresaka amin'Andriamanitra ianao, tsy mahadininao na faly ianao na ory, tsy tokony adinina zegny Andriamanitra, na mety mandalo fitsapam-pagnahy mafy ianao, mety mandalo tsy fisiana, mety mandalo tsy fantatra ino zegny olona misy aminao, fa tsy tokony hanadio ny fitahian'Andriamanitra, tokony hatoky foana ny fonao, tsy saraka tsy hiala amin'Andriamanitra, fa tsy ho fono eny amin'ny fiainana tsy hitany eko. Ry havana, ianao izay matoky Andriamanitra mivavaka io, ianao izay midradradratra isan'andro, mitaraina ny fonao no tolorana ny amin'ny fonao ny vavahana sy andraisana Andriamanitra. Misy olo moka mivavaka tsy hoe tena mivavaka fô mivavabavaka. Za ry havana, karaha za taloha tegna tsy vonin-kereo, za taloha tegna tsy fantako ahoana moa izany mivavaka izany. Izy tsy mandeha am-piangonana foana lahady magnan'igny dia tsy misy zavatra azo ianao am-piangona, tsy misy zavatra azo, tsisy tena teneniko na fa tena tsy misy. Ary tsy manana atoko hoe tsy fantako hoe ahoana ny matoky an'Andriamanitra, izany tegna tsy fantako. Fa amin'izao fotoana za ry havana, nandritra ny nandresako Jesosy Kristy, indrindrandrindra ny nahavitako batisa, ny zavatra rehetra ny mombamomba azy, ry havana tegna ataoko mifatokian'Andriamanitra. Tegna ataoko mifatokian'Andriamanitra, na dia ny amin'ny toroteny izay tsy aboko foana ry havana, matoky aho, mangataka amin'Andriamanitra, mivavaka za hoe tsy maintsy mavita, tsy maintsy voapitako Jesosy ny hafatrao, matoky Andriamanitra fanahony anindry ny lelako. Ny amin'ny fatokiana ry havana, fa Andriamanitra ry havana tsy amelantsika ho rery. Ianao raha mifikitra aminazy, raha tia azy, raha mandeha amin'ny lalana mitandrina ny didiny, matoky azy ny fonao, dia tsy amelana ho any amin'ny fiainana tsy hita izy, satria tena tiantsika Andriamanitra. Ninona zavatra hitranga aminao, na dia mamely aza mafy ny devoly tady hanakivy anao, ampisaraka anao, fa Andriamanitra tsy amelanao ho very, satria efa fantany ianao fa matoky azy. Halleluja. Mampahafantatra ny lalany
mampafantahatra ny lalànao ianao fa hovokisam-pifaninana eo anatrianao ary fafinaretina eo anatrianao ankavanana mandrakizay. Haleloia! Mampahafantatra Jehova ry havany mampahafantatra antsika amin'ny lalany ianao izay mbola mijoro tsara, mbola mahatsapa hoe misy fotoana na mahatsapa hoe torotoro ny fonao, efonao to directement mandoalitry mivavaka latsaka ny ranomasonao, tsy adionazy nazanaiza ny toerana izay misy anao na misakafo izy ianao, tsy adionazy mivavaka. Andriamanitra ry havana mikasiky ny fonao matonga izy io mbola tsara ho anao satria Andriamanitra mananatra anao fa mitoetra ao anatinao ny fitiavana satria izy Andriamanitra ny mpanany soa, Andriamanitra tsara, Andriamanitra tsara, tena tsara Andriamanitra ry havana, tena mpamaly vavaka za moa tena resy lahatra fa tsy haiko ny laza amin'ireo fa tena tsara Andriamanitra, tena misaotra n'Andriamanitra za fa tena lehibe zay ny fitiavan'Andriamanitra za ary tsapako fa tena tian'Andriamanitra za ary tena tiako Andriamanitra, tena tiako amin'ny foko, tena anompo Andriamanitra mandrakizay raha mbola velona koa aho, tena anompo an'Andriamanitra ary toky amin'Andriamanitra mandrakizay ny fiainako rehetrarehetra, ny momba rehetrarehetra dia atolotra an'Andriamanitra, tsy amin'ny ahiahy, tsy amin'ny tahatro, amin'ny mpanetrentena fa tena horaisiko mandrakizay ry havana, horaisiko mandrakariva, tsy adiniko ninona zavatra mety hotranga eo amin'ny fiainako, ninona tsy fisiana mety handalo, tsy fantatro ninona zavatra ho hafa, ny foko sy ny fanahiko ry havana dia hatoky an'Andriamanitra. Haleloia! Voninahitra ny eo an'Andriamanitra fa mizara zany tenin'Andriamanitra zay antsika tsirairay avy dia Andriamanitra ny mafy bebe tokoa izany teny izany ao am-pontsika. Haleloia! Amen. Haleloia! Isaorantsika n'Andriamanitra mankasitraka be dia be raha nabavy mamia amin'izany teny mamy, tena ataoko mihitsy hoe teny mamy satria anisan'ny salamo tena mba mahakasika ny foko ihany koa. Ny amo zany rehefa salamo ry havana malala, rehefa salamo soratan'i Davidany dia tena mahafinaritra anahy foana. Davida mihitsy moa mahafinaritra ahy, dia miaraka ny salamo izy nataony dia tena hoe mahafinaritra anahako foana ho anahy manokana, dia tena hoe zany salamo nataon'i Davida zany dia salamo mahavelombelona ny fanahy ary koa salamo tena mahampahery. Tahiny tompo dia tongava amin'ny ambony indrindra nabavy mamia, Andriamanitra ny hamaly fitianao amin'izay rehetra ataonao, ambinina amin'izay rehetra ataonao ianao dia ataon'Andriamanitra ho solovavany foana n'aiza n'aiza, aleanao araraotiny fahatanorànao ampiasao ho an'i Jesosy. Dia mankasitraka indrindra fantatro fa tsy mora ny manao an'izany toriteny izany na ny fotoana lany amin'izany fa nefany tsy nataonao ambany zavatra ny anjara asa toriteny matetika. Dia mankasitraka dia Andriamanitra hitany fiainanao. Dia misaotra antsika rehetrarehetra ihany koa izay mankasitraka anazy fa reny fankasitrahana ireny dia mahatonga anazy hampahery anazy mbola handroso foana indray. Haleloia! Dia mankasitraka antsika tsirairay avy. Dia tahiny tompo ihany koa Prétan mbola tsy narabaiko angamba Jessica Patitsy, Rosa Rayana Togasoa, Lina Rodriguez, Soameva, Tsikirakoto, Rindra Hope, Farabeny, Sandola, Fleur, Esni Jamila, Kataka, Falraheritovo, efa narabaiko. Dia ao ihany koa izay mbola tsy narabaiko ny teneniko sisa, Jonathan efa narabaiko, Soameva efa narabaiko, dia Samir Tansia, Tinarakoto Arzaka, dia tahiny Jesosy faly avitra tonga sondray faly avitra, tsy teto izy omaly, sy vakomaly fa tamin'ny oviana izy ny teto fa faly betsika rehefa tonga eto izy. Haleloia! Mamavaly tiana tahiny tompo. Velona vakina ilay ten'Andriamanitra. Salamo fa 9 ka ny andininy voalohany hatramin'ny 1 no novakiny ranabavintsika
mandihy. Ny fahatokina soramady dia ny fahatokinan'Andriamanitra izay fototry ny soa na dia tonga aza ny fahoriana sy ny fahafatesana. Halleluia. Ny faratapony amin'ny fahoriana moa ny faratapony indrindra amin'ny zavatra izay andrasantsika ety ary ny fototry ny tahoatritsika rehetrarehetra ihany koa dia ny hofaty ihany raha mandeha maizina ianao dia matahotra sao dia misy mamonoka maty. Mandeha fiara ianao, fiarakodia, fiaramanidina dia mieritreritra zao moa ty mianjera dia maty. Fa eto tsika dia ampianaran'i Davidy matoky an'Andriamanitra na tonga ny fahoriana eny fa na dia tonga aza ny fahafatesana. Mampatsiahy antsika izy mba hatoky itsika an'Andriamanitra izay fototry ny soa, any ny soa rehetrarehetra dia Andriamanitra ny fototry izany rehetrarehetra. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Arovy Andriamanitra fa miaraka aminao. Hoy aho amin'ny Jehovah Tompoko, hoy aho amin'ny Jehovah Tompoko ianao, tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Ary amin'ny olona masina ambony tany, ireo ny olona tsara laza izay sitrako indrindra. Ho be ny fahoriana izay manovan'Andriamanitra takalon'ny hafa, tsy mba hanatitra mifanatitra ahidiny ary tsy mba tonono molotro ny anarany. Jehovah no anjara lovako sy kapokako, ianao mampahatra ny anjarako. Ny voafaritra anjarako dia amin'ny tany mahafinaritra, eny manandova tsara. Isaotran'i Jehovah izay manome saina ahy, ary na amin'ny alina aza dia mananatra ny foko. Ataoko anatrehako mandrakariva Jehovah, vahoakavanako izy ka tsy hangozozo aho. Izany ny varian'ny foko sy ravoravoan'ny fanahiko, eny ny nofoko aza hitoetra tsy manana ihany. Fa tsy ho fonao ho any amin'ny fiainantsidany aiko, tsy hamela ny ray masona ho latsaka amin'ny lavaka ianao. Ampahafantatra ny lalanainy ianao, fahavokisampifanina eo anatrehanao, ary fahafinaretana no amin'ny tananao ankavanana mandrakizay. Halleluia. Amen. Randria mihaja maya tahiny Jesosy. Halleluia. Zay aho mbola tsy voaravako teo. Halleluia. Arovy Andriamanitra fa miaraka aminao. Halleluia. Arovy Andriamanitra fa miaraka aminao. Halleluia. Andriamanitra ny amin'ny Salamo 5:20 koa miteny an'izany Davida hoe, andiny 20 manao hoe, arovy ny fanahiko ka vojeo aho ka tsy menatra fa miaraka aminao. Halleluia. Ny miaraka amin'Andriamanitra dia tsy mamenatra. Ny miaraka amin'Andriamanitra dia fiarovana. Halleluia. Rehefa avy ny orana dia mitondra elo tsika, dia arakaraky ny angezan'ny elo no mahavoaro na tsy mahavoaro atsika. Raha elo kely dia ny lohako ihany ny voaron'ny orana. Raha elo ngezangeza dia hatreo amin'ny soroko. Raha elo le tena manao ohatr'izao dia mety voaro ihany ny tapako ambony, fa raha mifafy ny rivotra dia tsy maintsy lena ihany ny ambany. Ny elo dia miaro amin'ny ampahany, ary mbola ny elo miaro anao iny koa raha rehefa tsofin-drivotra dia mbola mivadika. Andriamanitra rehefa ialofantsika dia maharo antsika amin'ny zavatra rehetra, ary tsisy petina, tsisy lena, fa voaro ny zavatra rehetra. Raha mandeha anao ka mitondra elo ngeza be dia mifamaly amin'ny olona ianao, sady tsy sahirana ianao mitondra an'iny no fa ny angelinan'ny olona no ny ranon'ny elonao indray izy le olona ny famaly tamin'ny ariam-pisy, ny ranon-delonao raha mose azafady dia mpampany ramose ny olona ka ranon'le elon'le rangahy ngeza hoe dia korotsaka any amin'ny olona daholo le azy satria misy an'le tafina firasina pisy dia makeo aminazy dia mandeha makany amin'ny olona. Any na le elo ara dia mbola ifamaliana ihany koa. Fa Andriamanitra
dia azontsika alovana rehefa mialoka isika rehefa mialoka amin'Andriamanitra isika dia sady voaro no tsy afatarana. Alleloia. Andiny faharoa zay tena teny mba mario amin'ny baibolinao fa tena tiako tena anisany teny anankiray mamiko amin'ny baiboly zany teny zany manao hoe hoy aho amin'ny Jehova tompoko ianao tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Alleloia. Fa mario amin'ny baibolinao ny ahy fa elo no mahavomarika tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Raha 4000 na olona tsy manana ninninna mihitsy miteny an'izany dia azo antoka tokoa hoe kinona moa izy ary tsy manana ninninna, tsy manana zavatra soa na dia kely aza. Tsy misy soa ananako azo oharina aminao. Ny olona miteny an'izany dia zao manana soa be dia be izy, manana zavatra tsara be dia be izy. Davidy zany dia olona nateraka ho voata. Vao nanomboka ny fiainan'i Davida, vao nanomboka ny fiainan'i Davida, Davida dia olona ambinina. Misy fanambinana be tsisy ohatr'izany Davida. Tena manana an'izany atao hoe ositry ny fanambinana. Ianao io raha ianao ilay olona le tena hoe tsisy mety izay ataonao, tsy mba mahatsanga ny zavatra, na mikarama be anao mikarama kely dia mitovy ihany ny fiainanao. Na misy ny krizy na tsisy ny krizy dia mitovy ihany ny fiainanao. Zany any amin'ilay ambany foana ilay mampalahelo kely foana ilay miady amin'ny fahantrana foana dia tokony ho tsofina rano ianao. Dia mba ho tsofina rano ianao hidinao anatinao zany ositry ny fanambinana zany. Fa Davida dia manana ositry ny fanambinana. Jereo tsara ny Davida na ondry efa lasa ny liona aza verina azony. Fanambinana nge zany raisiny fotsiny hoe liona zany nge maka ondry isaky ny nonony. Fa ny Davida tsy niena ny ondriny. Misy ny olona miena toerana na liona ary tsy fantany koa hoe liona sa bera reny naka ny teo fa nakaiza daholo sady izy teo. Ny Davida efa niambavan'ny liona, tsy ny liona ny voky azafady fa miverina amin'ny olona ambininy ireny. Alleloia. Ary Davida dia olona mora hidiram-pahasoavana kely. Tsy hoe mora moa zany fa misokatra eo anoloany mihitsy ny lanitra. Rehefa hiady tamin'ny Goliaty izy dia hatramin'izay teo io Goliaty be io. Fa ny mahavariana efa natahotra foana ihany Saoly nahitan'io. 70 andro sy 70 alina miaika ny miaramila an'Andriamanitra teo. Fa fampirisihana nataon'ny Saoly tamin'ny olona. Mahireza rahalahy, dao mba iza mba hiady amin'io fa tena mba vonjeo ny tanindrazana. Fa rehefa manomboka andalana ho avy Davida, i Saoly mantsy tsy vao tamin'ny voalohany dia niteny tamin'ny olona hoe mena ino ty sy mena olona mena vola sy arena zay olona maresiny io. Tonga Davida ny amin'ny Samuela voalohany misy zany teny zany toko 7. Rehefa tonga Davida andeha hanatra sakafo amin'ny rahalahiny, fotoana fohy tao aloha zay nivoaka teny ambavan'ny Saoly ny fanononana, Saoly mpanjaka, ny fanononana hoe zay lehilahy satria nisy lehilahy tena andalo am'izay Davida dia nisy olona namery teny teo. Nisy miaramila anankiray 520 ary hoy ny lehilahy tamin'ny Israely, hivitanareo va io lehilahy miakatra io? Iaika ny Israely ny akarany.
ko zay ilay mahafaty an'io dia ataony mpanjaka manaka ilay behivava ary de omeny koa ny zanany vavy sy vadiny ary tsy ampoandoavaketra amin'ny Israely ny taranan-drainy rehefa misy olona fantaritsika hoe ohatry mitady havita zavatra de rehefa mandalo iny olona iny de tenentsika ilay zavatra tokony atao. Ry havana i Davida namerenana an'io teny io satria tsy henon'ny Davida le izy, tsy toe Davida tamin'ny fotoana nitondrana ny tenenana io ary ny tenenana io tsy ho an'ny olona rehetrarehetra satria tsisy saty eo fa ho an'ny Davida. De efa nandalo Davida zay mahafaty an'io nge any ahoana tsara ozy Davida ke fa izy mahafaty an'io de zao de misy harena teo. Davida mbola tanora nahafaty an'i Goliaty de efa nitahin'ny tompo. Alleloia. Nidiram-bola tsy haiko ianao tamin'ny firy taona firy taonanao no tena nidiram-bola bolongany. Zako tadidiko tamin'ny nidiram-bola bolongany tamiko voalohany tena hoe tsy haiko tany amin'ny fahafiry taonako tany de tena hoe tamin'io fotoana io nandray vola bolongany voalohany Davida ary behivava azony hatramin'ny vady tsy nandoa-hetra. Misy olona ohatr'izany mbola vao tanora de efa nomboka nitahian'Andriamanitra. Raha vao nanomboka tanora moa zany vao nitahian'Andriamanitra ianao tadidiko misy efa misy fifananana ataontsika ireny de mahazo lokotsika mahazo volontsika. Ny zava-mahavariana ry havana de zao tsy de matetika tsika zao mieritreritra hoe Solomona no manan-karena indrindra de marina aloha zay fa Davida tsy ambaka an'izany saingy zao Davida tsy de nidresaka momba an'izay fa rehefa mamaky ny Salamo fahaenina amby folo tsika ka miteny Davida hoe ny soa rehetra tsy misy soa ananako azo oharina aminao de efa rintsika ary mahate hitady hoe inona moa zany ny zavatra nananan'i Davida. Sao de kosa ary Davida ty tsy nanana n'inona de normal be raha tsisy soa ananana mihoatra n'Andriamanitra kinona moa ny mba nananany tsisy nananany. Aleo tsika maky teny mba tantaraiko aminao de tsy mbola tsy nataontsika izay taloha vao tantaraiko aminao eto androany mba hilaza aminao sombintsombiny ny fananan'i Davida aveo tsika hiverina amin'ny teny io ihany satria hoe ny soa ananako zay rehetra ananako de tsy misy azo oharina aminao. Zany hoe tsy misy atakaloko anao, zany hoe tsy misy tsara ohatry anao, tsy misy tiako no enao ary raha tsy manana an'ireo aho tsy olana fa raha ianao no tsy ananako de olana. Raha atao misafidy aho reo sa ianao de aleoko ianao. Alleloia. Ny akabetsahan'ny olona amin'izao fotoana izao de mifanohatra amin'io indray. Andriamanitra otriny hoe fa eo fa malahelo zavatra zay mbola tsy eo. Zay mahatonga ny olona voasariky manao pacte amin'ny Satana. Zany mahatonga ny olona rehefa mety ny atao de manadina an'Andriamanitra. Zany mahatonga ny olona filifily ny olona anaty fahantrana mivavaka fa rehefa mety ny atao tsy mivavaka intsony satria maninona mbola ino ny soa mbola son'Andriamanitra iny zavatra iny. Rehefa mahantra mivavaka daholo ny olona de rehefa mbola mandeha tongotra de mivavaka daholo ny olona de manantena an'Andriamanitra ary tsy diso adresy ianao raha manantena an'Andriamanitra fa tena azonao antenaina amin'ny zavatra ohatr'izany Andriamanitra. Afaka manangana sy manandratra ny fiainanao Andriamanitra raha afaka malalaka tena vitan'Andriamanitra izany. Androany za te teny aminao inona ny
zava-tsotra indreo amin'ny fiainanao. Andao mbola tsy ataontsika misy resaka Andriamanitra fa inona zao eo amin'ny fiainanao no zava-tsoa indrindra. Mbola tsy miresaka Andriamanitra isika. Tsy miresaka Andriamanitra zany tsika fa hoe inona ny zavatra hitanao hoe misy valeur indrindra eo aminao am'izao tsika miteny zao na manana tena hoe tianao indrindra, mety hoe be valeur na be valeur vidy ara-bolana na be valeur sentimentale na be valeur tsy fantatro na hoe takanao na fahasarobidin'io zavatra io fa samy manana zavatra ohatrohatr'izay nga amitsika misy zavatra mahasarotiny antsika ohatra na mety misy zavatra indretsika ty ambony ty tsara sy ny sisa na mety tena matsiaro sambatra tsika manana an'le izy ao anaty garage ohatra hoe ty zavatra ty tena tsara be ty ny zavatra tsara indrindra amin'ny fiainako ty ohatra ohatr'izay de saintsainao azafady hoe inona le zavatra io, inona io zavatra eritreretinao hoe tsara indrindra io. De rehefa hitanao reo mety anankiray ro mety misy zavatra maromaro aminao tena tianao eo amin'ny fiainanao ambony indrindra eo amin'ny fiainanao de raiso reo ataovy anaty atambaro, ataovy anaty gony anankiray. Alleloia. De zao tenenina rehetrarehetra ireo de tsy misy azoko oharina amin'Andriamanitra. Izy mba afaka mieritreritra zavatra ohatr'izany sy tena miteny an'izany amin'ny fony hoe reo zavatra nanankoreo Andriamanitra tsy misy azoko oharina aminao. Zany rano tsy hoe mitodika amin'olona mahantra ihany na olona sahirana. Mety misy olona manana ny maizy azy eto. Za te teny aminao raha eto ianao androany ohatrany tsy mino hoe manana no Davidy ianao. Zao zavatra tiako tenanao. Tsika maky tantara voalohany tantara voalohany toko fito amby roapolo. Ny amin'ny Davida reto zavatra seto raha ohatra zao tsika mamaky andao tsika mamaky any amin'ny tantara voalohany toko faharoa amby roapolo azafady rehefa nisy nanoatra le verset fa faharoa amby roapolo no vakitsika aloha voalohany. Any amin'ny Samuela tantara voalohany toko faharoa amby roapolo ny andinin'ny faharoa de ny soramanitra de namoriny Davida ny zavatra eto manao ny tempoly sy ny afatra nataony tamin'ny anaovana azy. Nahavory zavatra be be Davida. Zao teny Davida andiny efatra ambin'ny folo. Fa na dehibe fahoriana aza de nahavory talenta volamena ray hetsy sy talenta volafotsy iray tapitrisa ary varahana sy vy betsaka tsy hita lanja ho eto manao ny tranon'i Jehova. Efa ary efa nahavonina hazo sy vato koa de ampinao kosa ireo. Reo rehetra tenenireo talenta volamena ray hetsy ry havana. Talenta volamena ray hetsy vola vy zany talenta zany ary vola vingety tsy ohatrandreny volatsika ireny. Talenta volamena ray hetsy, talenta volafotsy ray tapitrisa, varahana sy vy betsaka tsy hita lanja ho ento manao ny tranon'i Jehova, hazo vato sy ny sisa. Reo tsy reo ny arenan'i Davida fa reo fotsiny loha ny anaovana ny tempoly. Manana zany sa tsy manana? Tena manana zany. Any amin'ny andiny fafito amby roapolo mbola voatendry izy mbola voatendry i Solomon teto fa mbola ny Davida reto zavatra reto. Tantara voalohany toko fito amby roapolo ny nandaminina miaramila. Fantatra ohatry nao ny isan'ny miaramila ny Davida. Vakiko amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny amin'ny zanak'Israely araka anisany de ny lolo fianakaviana sy mifehy arivo sy mifehy zato ary mifehy azy izay manompo ny mpanjaka amin'ny rarahany rehetra isa-tokony izay mifadimby isam-bolana mandritra ny herintaona de 4,000 amby roa alina avy no isa-tokony.
4 amby 4 alina, 4 sy 4 alina. Reo ataontsika ny FMC zany firy 24 000 ariary 120 000 FMC raha ataontsika vola, fa tsy vola ilay izy fa tena 24 000 isa tokony. Vakiko amin'anatsosy ny fiainana tokony voalohany, ny volana voalohany dia Jasobema zanaky Zabdiela andray tokony 4 amby 4 alina. Raha vakianao io manomboka amin'ny 2 hatrany amin'ny 5 dia isam-bolana miova foana ny tour de garde, dia misy mpifehy anankiray isaky ny volana, dia misy manana antokony monter la garde fotsiny io ny mpiambina fotsiny io fandimby isam-bolana tourniza no manao garde androany 24 000 isaky ny fe, zany hoe 24 000 isam-bolana miaramila voatokana iambina. Dia raha mba ataonao azafady raha misy afaka manao, raha 24 000 fois 12 miaramila mpiambina fotsiny 24 000 fois 12 zany afaka manao an'izay compte zay 24 000 fois 12 fity tojo izy avy ny afaka manao compte 24 000 fois 12 8 24 000 12 200 misy manao an'izay azafady 24 000 fois 12 48 24 misy manao an'izay azafady 24 000 fois 12 288 000 fitinina vita voalohany. Dia rikaraka ny faharoa tsy 480 ka fa 288 zay ny tena marina satria vitako io mitomboka amin'ny 2 ilay izy zay ka tena 288 000 zay no fandinihako azy. Raha 24 000 fois 12 satria raha fois 10 izy dia 240, dia ny 24 fois 2 48 240 288 azy fotsiny calculeko azy sy na ohatran'ny des chiffres de lettres taloha 24 000 raha fois 10 izy ny 240 000 dia ny ambiny anankiroa 24 fois 2 48 240 dia 288 alléluia 288 000 miaramila mpiambina fotsiny. Manao fahitanao an'izany, manana zany sa tsy manana? Tena manana zany. Ary jerenao tsara raha mbola hitohizantsika io zavatra io any amin'ny jerenao tsara indray any amin'ny tantara voalohany andininy tantara voalohany toko fa 720 dia ny andininy misaotra anareo le manao calcul. Alléluia misaotra anareo kasitraka atsika. Dia ny tantara voalohany toko fa 720 andininy 520 ny mpitandrina ny fananany Davida sy ny mpanolontsaina azy andininy 520. Ny tonian'ny rakitry ny mpanjaka dia azy maveta zanaky Adiela, ary ny tonian'ny trano fireketana tany ambanivohitra na tany amin'ny tanàna na tany amin'ny vohitra na tany amin'ny tilikambo dia Jonatana. Davida zany Davida zany ravana malala na any ambanivohitra na any andrenivohitra dia manana trano firaketana. Na any ambanivohitra zany na aty andrenivohitra misy zavatra mipetrapetraka foana ny an'i Davida. Ary ny na tamin'ny tanàna na tamin'ny vohitra na tamin'ny tilikambo dia Jonatana. Firenena manana tilikambo zany firenena matanjaka zany. Ary ny mpifeny mpiasa tany an-tsaha hiasa ny tany dia Ezri. Misy mpiasa be dia be mihitsy ohatran'ireny any Chine reny zany. Misy mpiasa be dia be mihitsy miasa tany dia efa misy olona mihitsy mifehy an'io mpiasa be dia be.
Société ngeza be mihitsy nentin'i Davida. Ary ny tonian'ny tany-boloboka, zany hoe misy olona mihitsy tena miandraikitra manokana moa zay satria tena be de be mihitsy ny tany-boloboka. De asiana tonia mihitsy mandamina an'izany zavatra zany satria asa be ozy le mécanicien entana hoe asa be miandry azy. Tsy tany-boloboka kely eo tokotany zany fa tena midadasika ary mila olona tonia mihitsy mifeny olona izay miasa eo amin'izany. Ary ny tonia ny hazo oliva sy ny aviavy eny amin'ny tambolemaka morontsiraka na ny aviavy na ny iny izy ty na ny aviavy izy teo tonian'ny fentany an-tsaha hiasa tany tonian'ny tany-boloboka ary tonian'ny divay tehirizina. Alleloia. Hatramin'ny divay tehirizina lafo vidy zany tonian'ny tany-boloboka, tonian'ny hazo oliva sy ny aviavy be de be nke zany rehana de mila olona mihitsy mandamina an'izany. Ary tonian'ny diolo tehirizina de joazy. Tena orinasa ngeza be mihitsy ny nentin'i Davida. Misy tonia manokana mihitsy ny momba ny diolo. Ary tonian'ny omby tany Andohasa de Safata Zanak'iaday ary nitonian'ny Rameva misy eo ambony aloha de zao nitonian'ny omby nandrasana tany Sarona de Sitray Saronita. Zany hoe misy omby zany andian'omby be de be any Sarona. De avy indray mbola misy ndray koa ary tonian'ny omby any Andohasa koa feno omby de olona hafa mihitsy indray mandraikitra an'ireo. Ary ny tonian'ny Rameva be de be koa ny Ramevan'i Davida de misy olona tena tonia mihitsy miandraikitra ny Rameva fotsiny. Ary tonian'ny briky vavy io le arena be an'ny Saoly anankiray miverina mipopopopo mihitsy. Fa Davida de efa tena nandroso be na briky vavy be de olona misy olona mandrindra manokana mihitsy satria be de be. Ary tonian'ny ondry amanosy de Jaziza. Halleloia. Ireo rehetra tonian'ny fananany Davida tanja. Tsy milliardaire zany fa multi-milliardaire. Iny moa zavatra tiana tenenina, zavatra tiana tongavana de zao afaka malala. Nanana ny naizy azy zany olona zany. Nanana ny naizy azy ary araka ny fomba fitentsika hoe tena tompony fa tsy mpindrana. Fa zany olona zany no niteny misy olona ngery avana manana omby anankiray de efa manadino an'Andriamanitra. Misy olona ngery avana misy lehilahy anankiray zay Labana na bala azafady. Rehefa manana izy de adinony zao rehetra rehetra zao. Ry havana. Inona ny anananao amin'izao fotoana izao? Izy ianao hoe za tena manana ny ampy fa raha Davida ny teo mahita an'ireo arenanao ireo ka raha ireo ny anadinoana an'Andriamanitra de tsy kiny Davida fotsiny ndry ireo ve de anadinoanao an'Andriamanitra? Ireo ve de ho atakalinao an'Andriamanitra? Ry havana. Ny an'i Davida ireny rehetra rehetra ireny de tsy nisy natakan'ny Andriamanitra. Misy rehetra nanako na atambatra daholo ary tsisy azo oharina aminao. Satria maninona? Satria Andriamanitra no tsara indrindra amin'ny Davida. Satria Andriamanitra tsy azo soloina ninninona. Araka lirantsika iny hoe tsy atakaloko an'izany izy. Davida mety efa nohatra an'ireny izy ireny. Amen. Zany io ny soa rehetra nanako tsisy azo oharina aminao. Inona ho any anananao amin'izao fotoana izao?
otrina ny volanao any amin'ny bankinao any. Fa eo amin'ny Davida ry havana, adinony ary zany isan'ny zavatra mahafinaritra anahy. Tsy Davida tsy mbola nisy fotoana mihitsy nanoratra salamo momba n'izany harena zany hoe za de tsisy ohatranahy. Navela nandeha teo fotsiny nisy fotoana Davida iny nampianarin'Andriamanitra. Nisy fotoana Davida sika tratrana fakapanahy de saika anisan'ny vahoaka de nanarin'Andriamanitra tamin'ny arety mandringana. Ina dika le maisa vahoaka nekanao taka Nebokadnezara mitsangatsangana eo ambony lavarangana de miteny hoe tsy zava ny Babilôna lehibe, tsy zava le Nebokadnezara lehibe nanao an'izao. Saika tratran'izay Davida fa noho ny fitiavan'Andriamanitra ny Davida de tsy navelan'Andriamanitra nanao zany. Dika zany Davida zany kely havana. Ny dikan'ny Davida raha mba ho ataonao Davida ny anaran'ny zanakao, ny dikan'izany hoe Davida zany de tiana na malala. Tsy haiko raha miaraka amintsika hoe tiana malala ny azy mazy vaovao ny azy zany natambarao tao mihitsy ny anaran'ny Davida, fa ny dikany hoe Davida de tiana na koa hoe malala. Aleloia. Rehefa hiantso ny vadinao zany anao hoe malala Davida, efa fantatrao zany andry miantso ahy le malalaka. Neny Davida neny malala zany ny dikan'izay. Davida koa ianao, tia koa ianao zany. Neny Davida ko moa neny satria dika Davida de tiana na malala. Fa tsy natao tan'Andriamanitra foana zany ry havana. Pasitera Davida tiana malala zany Davida tena zay mihitsy. Tojo malala le tojo Davida zany izy misy malala ao ny anarany. Ianao zany rakoto salamo fa tsy mety rakoto malala. Fa Davida ny dika zany raha ao tiana malala tsy eto misy fa misy fotoana izy tonga eo. Fa tiana na malala de zay ny dikan'ny Davida. Rehefa misy manontany hoe dikan'ny Davida de zay ny dikan'ny Davida. Ry havana, tsy nataon'Andriamanitra fotsiny zany anarana zany fa tena tiany Davida. Ary Davida ireo zavatra isa nananany ireo tsisy ny rarahiny ireo. Neny Davida ny zavatra rarahiny tena tsy tiako izay fomba ilazana anao aminazy. Maminy loatra Andriamanitra, tsy ny rarahiny ireo. Misy fotoana Davida vida fotsiny zany izy vida fotsiny ny analina. Izy analala. Zafady aloha tsikitsiky kely tsika vetivety sady sotro rano kely izy le miteny hoe ny anazy lala misy Alléluia. Nampimety anako les commentaires fitiotry. Tompitsika rehetrarehetra. Alléluia.
tsy indraona fa aloha sisika hira ray e aloha sady misety kely tsika de sisika hira kely anankiray angalatsika mialatsiny fa misy fotoana mampime misy fotoantsika mba mime de sakio misy fotoana mba tapatsy refa sy nareo tapatsy netrana fa za tena misy fotoana tena mba mime aloha tsy sisika hira satria efa afaka le fimehezana nampimeka teo fa ny tiako ilazana zany de zao zany ny tsy hafizan'Andriamanitra ny Davida de tian'Andriamanitra alleloia ary any amin'ny Samuela any i Davida de misy fotoana tsy mahavita miteny manoloana zany fitiavan'Andriamanitra zany raha akitsika any amin'ny Samuela faharoa misy teniny Davida mahafinaritra be anaky Samuela faharoa toko fahafito i Davida ry havana sady Davida tena mahafantatra mihitsy mila misy fotoana izy teteny zavatra amin'Andriamanitra noho ny fitiavan'Andriamanitra azy misy fotoana izy tsy vita nitsony ny teny eritreretina fa Davida le nanomana le zavatra rehetrarehetra teo tsy ary ty Davida le nanomana le zavatra rehetrarehetra le anaovana ny tempolo teo ry havana malala le vola mankirena be dia be reo inona zavatra nataon'Andriamanitra izy Andriamanitra hoe tsy manao tempolo ianao fa tsy sompananty anazy zany fa tsy nampanina ny Davida lasa ndre izy mbola nisaotra an'Andriamanitra izy de misaotra ozy izy fa na de tsy nataonao anao tempolo zaho izy de zahako efa nomenao tsodrano foana fa nitaranako anjaka mandrakizay hoy Davida ny amin'ny Samuela faharoa toko fahafito andininy faharoapolo ka inona tsony moa no lazain'ny Davida mpanomponao alleloia inona tsony moa no lazaiko fa feno loatra zavatra tiany Davida tenenina za tena teteny aminao averiko ny fanontaniako hoe inona no zavatra eo am-pelatananao mety afaka mahatonga anao anao tsinitsina an'Andriamanitra fa zany le ny olona arena be vava arena tena tsy voatanisa tena tsy voaisa fa ozy rehetrarehetra zao na atambatra am'izay rehetra ananako na mbola ho avy daholo ny mpanjaka rehetrarehetra erak'izao tontolo zao anome zavatra anome zava-tsarobidy anahy de mbola tsotra ihany ny teniko hoe inona moa ny azoko oharina aminao Andriamanitra alleloia manomboka androany ninona eo am-pelatananao aza avelanao misy oharinao amin'Andriamanitra aza avelanao misy oharina aminao eo amin'ny atren'Andriamanitra fa raha vao misy an'izay zavatra zay de eo ny anarotan'ny devolon'ny olona eo ngeravana ny anarotan'ny devolon'ny olona aninona itenenany devolon'ny olona ndao aty any fa omeko an'izao nareo fa ny olona tian'Andriamanitra io tiana malala fa tonga io Davida fa tonga mbola tsy teo anao teo fa ny anaran'ny Davida de ny anaranao sady tiana no malala alleloia de tadidinay teto ianao raha nampampitina malala alleloia hitanao ry havana malala ny olona takan'ny Davida tsy tratra ny devolany any amin'ny resaka pakta zany be dia be zao ry havana zao de mahita fomba fanaon'ny olona am'izao fotoana zao niraky Satana tsy mamenatra amin'ny tena ty de mizara vola za ry havana mananatra anao raha anaty fahasahiranana ianao aza mandray an'ireny vola zarazaraina fotsiny ireny ianao mety mandray raviny ray na roa na telo na folo am'ireny ianao fa tadidio fa reny ny hamotika ny fiainanao ary potika tena potika enao tsara vao eo zay mivady ny resaka mazava be nge ry havana ny devoly tsy tia manome fitiavana olona zany devoly tsy manam-pitiavana de jerenao reo daholo
misy olona be de be ary misy gasy malaza be mpanao an'izay mizara vola fotsiny amin'ny olona tia meko an'izao nareo meko mitapenareo sary am'ireo na mitenena zavatra ohatr' zao de partager de ana de meko vola ohatr' zao nareo vola be firifiry moa ry havana ny olona ao anaty Facebook eo manao antsoavo hoe mahatra re tompoko tena marary re tompoko mahafonjeo re tompoko ny ty vadiko ty fonjeo re tompoko ty zanako ty fa mila vola ohatr' zao tsaboina azy fa reny olona mizara vola reny moa zany tsy mahita an'ireny annonce reny mihitsy hoe reny ankizy hoe tsika zao mba kamalela mba miezaka tsika manao zay kely vitatsika kely nge vitatsika reny aza matahotra ny ampianao mpakasitran'Andriamanitra eny fa zara tiako tenena hitanao ny ahitanao fa tsy avy amin'Andriamanitra ny zavatra ohatr'izany homenimena olona fotsiny fa tsy azo anampiana sahirana tsy azo anampiana olona marary mafy zany ka hoe amin'ny alalan'le vola iny mba hanampiana olona zany hidirany eo tany mba hivitanana fanafody tsy manao an'izany reny olona reny mety manao raina roa izy angalany sary fa zao havana na inona mety fahasahirananao da sikia andren'Andriamanitra mety ozy ngaminy hoe iny ny avy amin'Andriamanitra tsy iny avy amin'ny Andriamanitra de fa jereo koa le olona tsy jereo koa le olona hoe izy azona jerena nge le olona za zao raha miteny anao de mba jerevo ny compteko fatrany aloha tany de reny olona manao an'ireny mba jerevo any amin'ny compte fataro izy mitory teny ve izy sa makany amin'ny doany ohatra na ohatr' zany fa nareo afary ny ray fianakaviana fa raha mandray na ray avim-bola ray am'ireny nareo potika ny fiainanareo ary fanahynareo very hanina ndray mihinana tsaramaso menany Jakoba nohaniny Esau tena teteny aminareo tsy hoe sahirana hoe vola de ty ny vola fataro vola vezy iny ary vola ho atao iny azakasangera avana de vola am'zao fotoana zao vidy fanahin'olona ary tsy mividy an'izany lafo be tsony izy zao vidy iny amin'ny zavatra kely iny fotsiny fa za tena teteny aminareo mpitandremo nareo raha mpanaraka an'izao fandarana zao anao de mitandremo ny anjaranao am' Jesosy tsy any amin'ny olona tsy any amin'ny olona ny anjaranao misy lalana sokafan'Andriamanitra aminao vola madio vola hitahinan'ny fiainanao tsy hoe tsy andray vola akory tsika misy olona etingera avana malalina tahin'ny tompo mandray vola ary misy tsirony mihitsy fa ianao mandray am'ireny anao zavatra tsy de hita akory inona ny zavatra vita ary tsy havita ninino amin'ny fiainana falifaly kely ray andro ianao fa tadidio ny ozona nampidiriny ny voliny teo amin'ny fiainanao ninona fahasairana aza mba mandray am'ireny re vola zarazaray potsiny na gasy na vaza tapeo inona ny izy am'ireny chiffre tianao 1 million sa 2 million sa de iny koa tsika rehetra 5 million tiako 3 million ihany ry havana mitandremo fa neny Davida tsisy nataka Davida tsy tratran'izany ny fitiavan'Andriamanitra ny Davida tsy voavidy vola ary tsy hoarin'ny Davida amina vola Andriamanitra ny soana anako rehetra tsisy azo oharina aminao ary amin'ny olona masina amboniny tany ireo ny olona tsara laza zay sitrako indrindra ho be vaoriny zay manova an'Andriamanitra takalony hafa tsy mba naritra fanatitra ahidiny ary tsy mba tonony molotro ny anarany Davida de sary piaro tam'izany na ny anaran'ireny ary tsy hotonony kotra andiny fadimy Jehovah ny anjara lovako sy kapokako ianao mampaharitra ny anjarako ny voafaritra ao anjarako de eo amin'ny tany mahafinaritra manandova tsara anjara lova zany de le zavatra mbola tsy hoaninao ny lovanao efa misy lovanao fotsiny eo fa mbola tsy hoaninao aloha iny lovanao fotsiny eo hoanao rahatr'izay raha mbola velona ny ray aman-dreny mbola tsisy mandovy zany fa rehefa tsotsony ny ray aman-dreny de ataony lova i Davida tsy mba niady lova tamin'ny fianakaviany zany i Davida tsy mba niady lova tamin'ny fianakaviana na namarimaritra ny zavatra zay tokony ananany
fa zay teo de nety taminy ary nefa le zay teo de nety taminy tena de tamin'ny sitrapon'Andriamanitra izy tena naiky izay tenen'Andriamanitra de tahaka nanaovan'Andriamanitra ny Abrahama any efa nitolitsika teto e ilotany na mangomangotra be dia be fa Abrahama nomena fotsiny ary mihoatra lavitra ny azo za raha tena teteny amintsika rehetra hoe neny Davida efa mieritreritra izy fa hanana lova neny Davida ny lova iantefany Andriamanitra ny kapoaka isotrony Andriamanitra ary Davida ny teny fa ny anjarany Davida de maharitra halleloia ary voafaritra ao anjarako de amin'ny tany mahafinaritra eny manandova tsara de fantary Davida fa reo zavatra efa voafaritra ao anazy eo de eo amin'ny tany tsara eo ary fantary Davida manandova tsara izy ianao rehefa eo amin'ny tany mahafinaritra no lovanao ny atao de eo anao le ambinina foana eo anao le mamokatra foana eo anao le ambinina sy mamokatra sy tena hoe tena manambona tena feno fanambinana ny zavatra izay anananao andiny fa vita isaotran' Jehovah izay mamesana ary na amin'ny alina aza de manana trano foko halleloia na amin'ny alina aza de mananatra ny foko fa eo am'le anjara lovako aloha jerenao tsara i Davida efa mieritreritra sady ny ho avy mieritreritra ny manakizay mitaditsika tsara hoe teny Davida amin'ny salamo fa telo amby fitopolo andao evaka itsika zay fa tiako tena mahafinaritra vesika dimy izy ty salamo fa telo amby fitopolo andiny fa enina amby roapolo izy any tsy mahalala an'ity teny ty na de levina aza ny foko halleloia raha fa kitsika mihitsy andiny fa dimy amby folo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo iza aty ndray moa zany tsy Davida nanao azy fa Iasafa fa Davida koa nanan'izao toe-po zao andiny fa enam-bolo na de levina aza nofoko sy foko de mbola vatolampy foko sy anjarako mandrakizay Andriamanitra zany ny olona manana an'izany de olona manana fanantenana ny amin'ny ho avy ny amin'Andriamanitra ary tsy nametraka mihitsy hoe hatraiza ihany ny fiarahana amin'Andriamanitra ny Davida rehefa namalala de zay ny tenen'ny Davida fa ny azy amin'ny fiainany manontolo de voafaritra ny lova ho azy Andriamanitra ny lovany halleloia Andriamanitra ny lovany ary raha Andriamanitra ny lovanao io ny lova tsy misy mangalatra io tsy adivana ny fitsarana halleloia raha Jehovah ny lovanao de io tsy adivanao amin'iza n'iza avelan'olona ho anao fotsiny io halleloia Andriamanitra tsy siady an'io aminao zany ty fa Andriamanitra io vao miary mila teny ny tompo ihany ny Andriamanitra reo de alaivo halleloia alaivo ny tsara indrindra mihitsy ny tsisy naka fa alaivo halleloia fikseho ry havana malala fa ny Davida de ny anjara lovany sy kapoakany de Andriamanitra ary ndrehare izy fa manandova tsara izy halleloia saotra ny Jehovah izay nanome saina ary na amin'ny alina aza de mananatra ny foko halleloia fototry ny songy reto Andriamanitra ao amin'ny alina ao ny olona matory mesona Davida ao anatin'ny alina ao mizatra ny anaran'Andriamanitra Davida nahandro nalina iresahan'Andriamanitra nahandro nalina ampianarin'Andriamanitra amen miavako malalako zany ny olona tian'Andriamanitra andininy fahavalo ataoko eo anatrehako mandrakariva Jehovah fa eo ankavanako izy ka de tsy angozoozo ny adikan'izany isika matetika de kavanana isika fa tsy kavy iza mba gaucher na gaucher ratsy zao hoe mba kavy izy mampiasa tanana mba miteny hoe iza mba manana mba manoatra amin'ny teny manoatra amin'ny tanana kavanana gaucher na gaucher izy kavy kavy zany fa tsy kavanana izy ato mba olona hoe kavy izy zany za aloha kavanana daholo tsika rehetrarehetra ny olona kavy mantsy de malaza ny olona kavy de manatombo mety manatalenta mety intelligent kokoa izy zay zany tena zay kosa aloha zavatra be da be ny savant ny reny olona manam-pahaizana reny kavy
ay misy fitoma ohatry gauche droite zanako lahy kely soran'andriamanitra efa misy kavy fa manatombo amin'ny kavanana reny fa zao zary tiako atongavana mitodika amin'ny olona kavanana zany reto zavatra teny reto fa mety kavy koa izy raha hoe kavy fa ty Davida tateny eto de Davida mantsy kavanana Davida kavanana fa tsy kavy de mahatonga Davida ny teny eto hoe ataoko eo kavanana izy de zao isika rehefa kavanana ka verina soa zao kavy finaritra zany zao zany manatombo ianao aminay isika rehefa mandeha de ny tanana kavanantsika ohatra hidina tohatra tsika de manana fahazara antsika ny tanana kavanantsika no mitazona sa tsy zany ohatra hoe mitehantsika iantehatra de amin'ny tanana kavanantsika marina zany tady anjera tampoko tsika tanana kavanana mampikitra voalohany any mahatonga tsy matetika mitondra mofo ohatra tsika nanana de rehefa sady mitondra mofo no mitana bus mitazona amin'ny train de tiny atsika no mitazona fa ty mitazona le zavatra zotra satria manino ity akavanana ity no mahafikitra kokoa alleloia alleloia de neny Davida ry havana efa ataony fiandry eo amin'ny akavanan'Andriamanitra ny mahatonga ny Davida tsy angozozo de satria efa akavanany Andriamanitra amin'ny fotoana rehetra miatehatra amin'Andriamanitra izy de efa eo amin'ny tanany ankavanana raha eo milanao indray misy ny loza misaringotra ty mety occupé amina zavatra aby ty akavity fa ny akavanana le kinga le tena le mavesa-danja le mahafikitra indry ao amin'ny akavanana eo Andriamanitra manomboka anao ataovy amin'ny akavananao Andriamanitra raha kavy anao de ataovy amin'ny akavianao Andriamanitra mahosarangotonao amin'ny fotoana rehetra mba hiateranao amin'ny fotoana rehetra ry havana malala amen fa zany tsy nampangozozany Davida eo akavanako izy ka de tsy angozozo zany ny falian'ny foko sy ravoravon'ny fanahiko eny na ny nofoko aza hitoetra tsy manana iah ny fananany Davida n'Andriamanitra eo akavanany sady efa anjara lovany no fialofany no soa indrindra amin'izay ananany rehetra rehetrarehetra no mitambatra mahatonga anazy faly zany ny falian'ny foko sy ravoravon'ny fanahiko faly ny fony de ravoravo ny fanahiny faly foana izy ary tsy vitan'izay ihany fa metraka amin'ny nofo mihitsy na ny nofoko azy hitoetra tsy manana iah i Davida de tsy mba nanana iah ny toerana nisy Davida rehefa nitsoaka izy matory anaty lavabato any anaty aram-bato de zao raha olona ohatra tsika de tsy mahita tory misy moka ngeza-pirenena ty amintsika ty andafy aty Anofel de misy fotoana rehefa andro mafana tonga ao anatin'ny tokantrano reny reo zanako reo tsy matory raha vao misy ray am'ireny ao an-trano fa dada tsy maintsy nampampifiry alo mamono olo ty atory manavo manao fandarana mamono Anofel raha misy anankiray fotsiny ao dada ila de mamono an'iny dada vao matory fa ny Davida tsy Anofel fa maingoka de mena rana any anaty lavavatany maingoka mena rana biby tonga de mahafaty daholo fa Davida nahita tory tamin'ny alina tsy mbola hita mihitsy ianao tanatsaramo hoe salamy fahafiry ohatra de eny ty masoko miridiridy tsy mahita tory na roviana fa matahotra loatra ny reto biby zay manodidina de tsy te hahita tory satria sao matahotra no tsy nisy an'izany Davida i Davida ry havana de mahafantatra fa tian'Andriamanitra tiana malala tsy miantso ny tiana malala akory fa miantso ny Davida ry havana ny fananany Andriamanitra ho soa tsy misy azo arina aminy de nipaka tamin'ny fiainany manontolo sady ravo izy no faly izy faly no fony ravoravo ny fanahiny fa ny vatany koa mitoetra tsy manana iah zany no areny zany ianao ve mitoetra manana iah sa mitoetra tsy manana iah mitoetra manana iah no sa mitoetra tsy manana iah fa ninona zavatra lalovanao
dia mitoera tsy manana iay ianao. Tian'Andriamanitra ingenao. Misy fotoana tsika na zavatra kely dia zao matahotra no faty zao foana. Fa maninona ho ianao no ataon'Andriamanitra maty aloha eo e? Mbola ilainy nge ianao. Ry havako malalako. Mifalia dia mila voa dia mitoera tsy manana iay. Fa zany ny fatokian'Andriamanitra zay fototry ny soa hoy ny teny izay nivakiantsika teo. Fa tsy fona ho any amin'ny fiainantsitany ny haiko, tsy hamela an'ilay masonao ho latsaka ny lavaka ianao. Ampafantatra ny lalanaina ianao, halleloia. Sady ampafantarin'Andriamanitra anao ny lalanaina. Misy pastera namako izay lalany aina. Mety misy fotoana izy mijery an'izao tahiny tompo pastera. Fa ampafantatra ny lalanaina ianao. Fa avokisam-pifaliana ny eo anatrehanao ary fahafinaretana ny eo amin'ny tananao ankavanana mandrakizay. Ianao tsy mety vokim-pifaliana, tsy mety mahita fahafinaretana amin'ny fiainana io. Manompoan'Andriamanitra. Manompoan'Andriamanitra. Tiavo Andriamanitra fa ho hitanao fa anana zany fahasambarana sy fifaliana manan'Andriamanitra zany ianao. Io fivavahana io avy namalala dia averinay foana fa io fivavahana io dia azo hohanina io. Azo hohanina ny fivavahana. Tsy teoria fotsiny io fa zavatra tena azo tsapain-tanana, tena azo tsapain-tanana. Fa rehefa hivavaka ianao dia mivavaha amin'ny fanasy ny famarinana dia tiavo Andriamanitra amin'ny fonao rehetra sy ny sainao rehetra sy ny fanahinao rehetra dia ho tahaka ny Davida isika. Tiavo Andriamanitra, azo averinao misy soa azonao oharina aminy. Tiavo izy, tena hoe tiavo amin'ny fonao rehetra. Fa ho hitanao zany olona falifaly lalandava isan'andro zany zany olona tsy mba manana aya zany. Ny ady misy, ny olona misy fotoana ianao ahoana re zany ty mifarany volona fa be dia be re zavatra tokony aloha. Fa Davida tsy nieritreritra an'izany. Atao anatin'ny adiny farak'izay mafy indrindra, Davida nitoetra tsy nanana aya satria izao miaraka amin'Andriamanitra. Eo ankavanana Andriamanitra, teo ankavananao Andriamanitra. Amin'ny fotoana rehetra ianao fa tsy hangozozo ianao. Misy ho sarangotina foana ianao na amin'ny fotoana rehetra, na olana kely na olana be. Teo ankavananao Andriamanitra. Ary indrindra tiavo Andriamanitra. Tena hoe tsy misy soa azoko oharina aminao ary tena tiako ianao. Fa ny olona tian'Andriamanitra averinay foana ty teny ty. Ny olona tian'Andriamanitra ravana malala tsy very mandeha zany. Ho tain'Andriamanitra ianao. Dia ataontsika ty mahafinaritra be ty manao hoe za Jesosy za Andriamanitra ilay be dia be ny zavatra teneniko. Tena tsy dia miteny nefa tsisy tanterahako. Androany tena hitentsika androany hoe tokana ny teniko tiako ianao. Dia ary hitoro fitiavana amin'Andriamanitra isika anatin'ny tiry ity dia hivavakantsika aorian'izany. Misaotra ny anavava-mamitsika tamin'izay tenin'Andriamanitra izay. Ndao anao an'ity ity dia hivavakantsika aorian'izany. Mahereza daholintsika rehetra rehetra. Halleluia. Neke
haiko aza ninty ilaza foana ny fitiavako anao Jesosy atsika rehetra anao teny tokana androany teny za tianao ake fantatrao ny ao anatinay Jesosy mahena tompo tsisy miafina aminao mahena tompo tsika rehetra niky anao ny fitiavako hoe sotra Jesosy sotra Andriamanitro na dia tsy haiko aza nity anao tsy miavina ilaza foana ny fitiavako anao hoe tsika rehetra iareteny tokana ho any teniko hoe za tena tianao halleluja rahantsika vavaky zany izy zany le avanao manana rahantsika vavaky zany toriteny zany tandoantsika rehetra iara iteny hoe tokana ny teninay Jesosy tokana ny teninay fa zay koa tena ity anao takany Davida ary misoa rehetra nananay dia ho tenenay androany fa tsy misy azo oharina aminao avy fotoana hitahin'Andriamanitra be ny fiainanao raha mbola anaty olana ianao raha mbola ao anaty mety hoe fiainana mety tsy dia mahafinaritra ianao amin'izao fotoana izao mety mbola vao manomboka mihitsy anange ianao hanomboka ao afahan'Andriamanitra fa fiainanao tsy maintsy hisokatra io raha maharitra ianao fa rehefa hisokatra koa io halleluja zao sady ianao dia efa sahy miteny fa ny rehetra zay mety hanananao arinao dia aza velanao misy azonao oharina amin'io Andriamanitra io Andriamanitra ny tsara indrindra ry havana na hanananao aza ty zao tontolo zao ty fa tsy manana an'Andriamanitra ianao dia tsy manana ninina ianao fa raha tsy mbola manana ninina ianao fa manana an'Andriamanitra hatramin'ny lovanao mandrakizay aza dia efa nananao
na ny mandrakizay anao aza efa milamina. Resy lahatra amin'izany ve ianao? Resy lahatra amin'izany ianao dia hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Resy lahatra amin'izany ianao dia hivavaka tsika amin'izao fotoana izao ary hiteny tsika amin'ity androany ity. Dia hiteny tahaka ny Davidy tsika hoe Andriamanitro, inona moa no lazaiko? Halleluia. Dia samy mitendry hoe misy soana anankirehetra tsy misy azoko arina aminao. Afaka mba mirehareva ianao androany ry havana, manana fahafampo dia tena miteny mihitsy hoe za manana lova tsara, Jehovah nanjara lovako sy kapokako. Ny voafaritra ho ahy dia efa ho anjarako dia eny amin'ny tany mahafinaritra ary manandova tsara. Ho fahavokisam-pifalinana eny fiainanao ary ho fahafinaretana satria hakavananao Andriamanitra. Ho tain'Andriamanitra re tsika tsirairay avy hivavaka tsika amin'izao fotoana izao. Misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny fitiavanao. Mankasitraka anao zay Tompony amin'ity tontolo andro ity. Ny fitombavaka izay niainana intay amin'ity androany ity. Ny teny rehetra izay nalaoko ny vavanay. Isaoranay anao izany rehetrarehetra izany. Mankasitraka Andriamanitra satria tsapanay fa nombanao teto indray izay. Raha tsy teto ianao, zava-poan'Andriamanitra. Tsy navita na inona izay raha tsy teto ianao. Fa rehefa teto kosa ianao Andriamanitra, dia ny fampahery izay. Dia nahery izay. Dia misaotra Andriamanitra. Mankasitraka satria ny teny taminay teto indray ianao ary niangatahako aminao Andriamanitra dia mba hahatonga ny olona tsirairay avy izay hitonga eto androany. Tsy nandalo fotsiny teo amin'izany teny izany fa hitoetra ary hampahery azy. Ary ny vozana vavy dia hamoha avy zato eny ampony reto olona reto fa tsy ho voatsoaka ny devoly izany, tsy ho voatsaingiko ny devoly izany. Mandrakizay eo amin'ny fiainanay. Raha misy tsy voalazako Andriamanitra tamin'ity androany ity, dia fanainao masina anie irahanao hanazava ny sain'ireo tompanimponao. Raha misy tsy voalazako tamin'ity androany ity, dia ianao fanahy masina andetika anatin'ny fosin'ny sain'reto olona reto ny fahatsaran'Andriamanitra ray. Dia mankasitraka Tompo, mankasitraka indrindra dia raha ny haja, ny saotra sy ny voninahitra efa nao hatramin'izay dia mandrakizay. Lehibe ianao Tompo, sady tsara ianao. Mankasitraka indrindra. Halleluia. Amen. Hivavaka ho an'ny firenentsika amin'izao fotoana izao ka andao ampandrotsika na babitsika rolia hivavaka ho an'ny firenena. Tainy Tompo ary na pavy rolia. Tainy Tompo pastera dia tainy Tompo tsika rehetrarehetra izay mpanaraka an'izao fandarana izao. Ilay ara-mivavaka isika ho amin'ny firenentsika. I Jehovah Andriamanitra ray mahery eo, rain' Jesosy Tompo. Tianay tokoa ianao, tonga eto indray izahay. Eny, ny ainy, ny teny izay navoaka amin'ny mpanomponao. Izany teny izany dia teny mamy ary teny tena ankasitrahana tokoa ary hiditra ao anatin'ny fonay tsirairay avy ka hampahery anay sy ampiova izay toetra tsy mendrika hanananay fa hanarahanay ianao. Tompo, meonao hery tokoa izahay, meo toe-po tahaka ny Davidy izahay satria fantatray Jehovah fa Davida dia tena nitianao ary tianao tokoa. Ka izay rehetra mba ho tahaka izany, irinay izany Jehovah no ny famindraponao sy ny fitiavanao, ary tena irinay izany Jehovah satria maniry ny eo akaikinao foana izahay. Rehefa tonga eo amin'ny rahoan'ny lanitra Jesosy Kristy izay zanakao lahy tokana nomboana teo amin'ny hazo fijaliana nandatsaka ny rano namonjy anay dia iaona aminao tokoa izahay ka hiakatra hiaraka amin'ny fahafantatray
fa raha manaraka ny didinao zay ary raha manaraka ny sitraponao ka tena mananao fandefera sy izay rehetra irenao eo tonga eo anatrehanao tokoa efa tonga Jesosy Kristy tompo. Ankehitriny mivavaka ao amin'ny firenena izay tompo taio io firenena io omeonao ny tsara indrindra io firenena io. Eny fantatray fa mahantra tokoa izy io Jehova efa kosa manana anao ane io firenena io ary betsaka ny olona izay matoky sy mivavaka aminao ary manantena ihany koa ny hiaraka aminay eo amin'irao any lanitra rehefa tonga Jesosy. Ka taio izy Jesosy eo, taio i firenena io, taio ary zay rehetra asany maizina dia ianao no hanala zany ao amin'io firenena io satria tsy araky ny sitraponao ary tsy tianao izany ka ho hitsaka tsarany ao ambaniny ny faladia ny asany Satana rehetra satria manamaivana ary tsy mahatsara io firenena io izany. Ka izany Andriamanitra mahatonga anay isan'alina eto mivavaka fiambenana mivavaka ao an'io firenena io, mangataka ny soa an'io firenena io ary mangataka ho andreo malagasy rehetra izay moninao manana ny fahantrana, manana ny sikidiny ahody ratsy dia mba ho afahanao ka mba hiara-dia aminao ary tena ho ilotsahan'ny fanahy-masonao dia mba hiaraka aminao tena atoky sy ino anao dia tena andray ny Baiboly, hamakafaka izay ao anatin'ny Baiboly Jehova satria izany no tianao. Io Baiboly io dia ny teninao masina ary ny teny ambarao dia ny fanahy masonao manambara izany aminay. Ka engana io firenena io mba ho firenena vanina ary firenena tena hanana izany atao hoe fitiavana anao izany fa tsy hanana ny fitiavana Andriamanikafo na ho voarebireby andreo satanika izay mandrebireby lava ny firenena io ka manaparitaka zavatra ratsy amin'ny vahoaka malagasy. Izany tompo dia foana amin'ny alalanao ary foana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo izany Jesosy fa tsy mampanjary io firenena io izany. Ka izany mivavaka sandratra eto ny mba hisondrotana io firenena io ary mba hananany rehetra ny fanahy masonao. Dia izany tompo no angatahanay eto andrany amin'ny anaranao masina sy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Dia raina ianao Jesosy dia raina ianao Jehova amin'ny anaranao masina. Alleluia, saotra tompo, amen. Alleluia, mankasitraka indrindra ny ranam-bavintsika rolita ao anatin'izay vavaka izay netiny izay dia misaotra antsika rehetrarehetra ihany koa tao anatin'ity androany ity izay niaraka taminay teto indray tamin'ity androany ity ny fampahery amin'ireo amin'irao lanitra Jesosy dia netondratsika rapitso dia fitoravam-bavaka rapitso azadino fa rapitso anao vao mandefa message amiko fa tsy zao manjary razonao dia mandefa dia manjary misy tsy voateny manjary lasany ambany be any message rapitso aloha kely ny fandarana no afaka mandefa amin'ny message no anatin'ny fandarana mandefa message MP amiko ny fangatam-bavaka izay tianao hoentiny. Rapitso isika hiaraka eto Jesosy mampiona hitondram-bavaka anareo tsirairay avy. Dia rapitso koa misy ny takariva mahafinaritra irahantsika amin'ny groupe izay maresy dia manasanao amin'ny 3 arivo izany no mandeha. Dia www.andramokaizo.com ahafahanao miheno nojapeo ankila teo misy toteny isaky ny adiny 3 amin'ny 2 amin'ny 7 amin'ny 7 amin'ny 10 maraina rapitso amin'ny 10 maraina averinao zao fandarana zao amin'ny 2 amin'ny 7 amin'ny 7 ariva ihany koa dia misy toloteny tahiny tompo rapitsika miona mahereza daholy. Misaotra antsika nahatrany hatramin'ny farany misaotra ny ekipa rehetra mamita amin'ny toloteny mahafinaritra be rolita amin'ny vavaka mahafinaritra mamy dia ranabavy lovolita amin'ny vavaka mirehatra tamin'ny voalohany. Tahiny tompo daholy mahereza isika rehetratra. Amen.